Likeo, commenteo sy adoreo ny Tolake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Smartphone vaovao FM Prime sy finday isan-karazany efa misy fihenam-bidy hatramin'ny 20% miampy cadeau tolotra be dia be eny amin'ny Telma Shop rehetra manerana ny Nosy. Fampizarana ny soa. Malagasy iray, mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Tena miala tsiny aho fa tara. Ny antony nahatara ahy tsy lazaiko anao satria mbola zava-miafina aminao zany fa zany keo lazaiko anao raha fantatrao zany tantara zany mety ho gaga ianao satria ny fiainana ange fiainan-janak'olombelona e! Maraina ianao mifoha, atoandro ianao a manao ny asa aman-draharahanao, amin'ny alina ianao matory. Za mbola milaza aminao Rakoto a, fa ianao Rakoto dia olona tsy azo atokisana ianao an! Kay! Marary anie zany Rakoto e! Hein! Raha mivadika amiko ianao a dia ho very ihany koa anie ny tenako e! Fa indrisy, nisy an-dRazanina. Razanina a! Razanina a! Vao misikatokana fotsiny aho dia mivoaka Razanina. Eny Razanina mihazakazaka, eny Razanina mihazakazaka, eny Razanina mihazakazaka. Ny fotoananay etsy ambanin'itsy vodiakondro itsy. Fa ny mahatsikaiky indraindray, za mitodika maka aty, izy mitodika maka ary. Fa ny mahafinaritra, rehefa ela ny ela, za mitodika maka aty, izy koa mitodika maka aty. Eo mitsikitsiky mahafinaritra. Iny nananako zanaka lahy kely, efa lehibe izao, any Toamasina any. Any ialahy letsy mi miasa tsara ialahy mikarama efa mamelom-bady aman-janaka aiza fa zany hoe noho ny sopatsopatry ny fiainana dia lasa izany lasa lasa lavitra be ary tsy miverina intsony aho fa dia ny tantarany sisa no mipetraka fa tsy misy ohatr'izany fa ianao Rakoto zao no lazaiko aminao raha mikasi-tanana ahy ianao aho Dia omeko an'ilay hoe Tintan. Mazava aminao ny atao hoe Tintan? Izany hoe avy aty amin'ny ankavananao no mankany amin'ny ankavianao ny daka manao hoe Tin tan. Azonao izany? Misy koa ilay hoe Tantin. Ireny filazan'ny vazaha fotsiny hoe tantine tantine. Fa ireny aty amiko Rakoto a, daka, tantin. Dia avy eo misy ilay hoe Tintan. Ary raha anontanianao ny atao hoe tonton, ny tonton dia eo ambany io manao hoe ton ton, hitanao amin'izany fa mety ho voa mafy ianao. Fa za tsy mivadika aminao Rakoto, fa ianao Rakoto a no naha olombelona ahy toy izao. Ary isaky ny alahady tsy adinoko mivavaka mba ho salama tsara ianao Rakoto. Sa ahoana ny hevitrao Rasoa? Marina tokoa izany e! Ee, tena marina mihitsy izany Rasoa a, fa ny vadinao anie no mahatonga ahy indraindray ohatran'ny mihafahafa e, sa tsy izany? Ie, marina mihitsy izany e! Eh, ka izao a, manatona ahy ianao Rasoa, manatona ahy ianao Rasoa fa hifanoroka isika. Kay! Maninona Rasoa manao an'izany eo imason-dRakoto vadinao ve dia zany no ataonao Rasoa? Ianao a, aza mihetsika ianao fa mipetraha amin'izao toeranao izao. Ka zao no lazaiko anareo mivady a, hum, zao no lazaiko anareo mivady, ianareo a tsy maintsy misy ny lasa aloha, mety ianao no lasa aloha Rakoto, mety anao no lasa aloha, kay! Marary anie zany Rakoto e! Ary ianao omenao an'le iny indray ny atao hoe pim pam, azonao? Pim pam, tadidinao tsara le tonton teo a, eo ampovoany, ton. Ton, adinao zany e! Ka zao no lazaiko anao Rasoa, mety anao ny andeha aloha Rasoa ary mety anao ny andeha aloha Rakoto, ka za tsy hanatonatona anao aho fa aleoko manatonatona, kay! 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 Marary anay zany e! Marary anay zany Rasoa e! Marary anay zany Rasoa e! Kay! Ah! Manao ady efa rimbina ianareo mivady a! Ka zao no lazaiko anareo a! Ny fiainana zanak'olombelona dia toy ny masoandro mivoaka maraina ary milatsaka ny hariva. Mangina lesy elah tena tsisy hatoriana mihitsy elah. Mbola tsy tokony hivoaka ianao amin'izao fotoana izao satria rehefa miteny aho hoe toy ny devolana zay vao mivoaka ianao. Ary marina mihitsy ny tenin-jareo atsy ambadika atsy hoe lasa adala mihitsy angamba ny Rakotobe io. Sa? Lasa adala izany letsy aho, ahoana no lazain'lah lasa adala ahoana? Fa mila an'ity elah. Ndana mandeha. Ary elah manao an'izany ping pong ting pling ptong elah zany. Alia lah! Tsy azonao le izy. Tena tsy tsy manome tsiny anao fa tsy azonao le zavatra ataoko. Rehefa mifoka Acte huit, acte huit anie ataoko e. Vakina fotsiny le ty. Tena mandrongony elah. Tch! Ka za milaza am tsy azonao le izy. Fa i i acte huit anie ataoko io e. Fidirana fahavalo e. Ny amin'inona e? An? Tsy azoko mihitsy zany, ny amin'inona e? Le ao amin'ny tranom-pokonolona Isotry lesy amin'ny faha 31 a! Manao an'izany koa Angaha tsy manao théâtre? Ya tsy théâtre an'ilay tsy manao an'izany ako théâtre an'ilay matory ao ambony ao aho. Ary heveriko fa hoe elah zany miditra amin'le hoe après an'le hoe devolana. Za. Ka zao no lazaiko aminao Rakoto. Ary mba ataovy moramora ary le izy e. Ka zao no lazaiko aminao Rakoto. Enao Rakoto a! Enao, enao Rakoto a! Mifankatiava tsara amin'i Rasoa. Enao Rakoto a! Mifankatiava tsara amin'i Rasoa enao. Enao Rakoto a! Mifankatiava tsara amin'i Rasoa. Enao Rasoa a! Mifankatiava tsara amin'i Rakoto. Fa ny fifankatiavanareo roa no mitondra fahasoavana ho an'ny fianakaviana rehetra. Ka noho izany, mampisehoa fitiavana. Ianao Rasoa, valio fitiavana. Ianao Rakoto, mampiseho fitiavana. Izany ny fahasambaran'ny fianakaviana iray manontolo, satria ny fifankatiavanareo roa tena zava-dehibe. Fa ianao kosa Rakoto, aza averimberinao ny fomba ratsinao fa ireny no miteraka korotana ho an'ny fianakaviana. Fa ia. Ianao kosa Rasoa a! Mila mandefindefitra kely ianao fa misy devoly. Fa kosa ianao Rakoto, mananakanaka anao mafy aho. Aza manao an'ireny toetra ireny intsony. Ianao koa. Ianao kosa Rasoa a! Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoile 4 étoile 4 dièse. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.